Vidy zay ny farany herinandro ry zareo. Match 7-0 be zao no nisy tamin'ny Mali alahady. Nisy ihany koa ny dimanche magnifika tamin'ny resaka PMU. Asa raha mba hainareo nanararaotra izany. Raha toka sitraka reo dia nendray fantaritsika ireo zavatra rehetra tsaratsara fantarina amin'ity anio ity ako ny tamin'ny farany herinandro iny ary ny manaraka eo iaraka isika ao anatin'ny minitra vitsivitsy andeha losokafana ny 450 Mali alahady fiarahantsika androany. Malana tsapahantsika ny 13 raiky amby roapolo efapolo ary ny enina amby efapolo. Fisariana ny 535 fa 7 amby roapolo sy valonjato kosa dia nitondra ny ray efatra sivy raiky amby folo ary ny sivy amby folo. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taize. Samba teri. Mahazo, samba teri. Rehefa ampianarana dia misy taranja maromaro misy atao hoe histoire, matematika, fizika fa ty amboaratsika rapitso ty antsoina hoe allée des philosophes. Ao Auchan iny toerana ray azakazana iadivana ny amboarany allée des philosophes io ambony toerana marindrano mirefy 300 metatra ao akavino ahitantsika ny fefy ary arahantsika amin'ny 4 minitra eto Madagasikara. Manana mpiazakazaka 9 isika ka ireto ary ny anaran'ireo jokey amin'izany base 11 Aiguiardouin de Djourniac. Événement tsara vitana kosa ny 9 Benoist, 12 Maxime Guillon ary ny 6 Yoritz Mendizabal. Nafinaritra dia nafinaritra ny vokatra teo aloha ny 4 Théo Bachelot, 7 Murzabayev ary ny 10 Boisson noho izany dia rahatsika outsiders izy. Hita fa tena tsy nety antsanafam-po kosa ho an'ny 16 Paco, 14 Wolf ary ny 15 au 2 mètres. Fan favori membre 261 tika dia ny 1 Christian Demoro, 8 Christian Soumillon ary ny 2 Djourniac. Larina voalohany Christian Demoro nahazo ny coup de cœur atsika ireto ary vinavina mety ahazo ny Quinte plus rapitso anjanareo milalao na ho an'ny couplet na simple gagnant na trio fa ny heverinay dimy tonga voalohany ary tsara vitana dia ny 2 6 8 11 9. Misy lay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% pezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Hey, samba taize. Samba teri. Mahazo, samba teri. Raha ny akolalao omaly kosa dia Liverpool no nandresy ny Chelsea ary izy ireo no nibata ny trophée Carabao Cup. Dia niady ny baolina kitra nanindry dia nindry ny Chelsea tany anatin'ny resaka tira satria nanana tir cadré maromaro izy ireo fa nisy baolina roa maty na ho any andalina na ny ankilany 5 samy lavin'ny arbitre avokoa izany rehefa miverifiena ny teo amin'ny vidéo arbitrage. Tany anatin'ny resaka tir au but kosa no hita fa voa ny zareo Liverpool i Chelsea ny antony heveriny be somary dia satria nosoloana i Mendy izay anisany namiratra tamin'ny resaka fakana penalty tamin'ny finale CAN nifandonana tamin'ny Egypte. Niala i Mendy ka dia le gardien de but manaraka teo no tsy nahafatany penalty ary dia
lasan'ny Liverpool avy hatrany zany ilay trophée Carabao Cup. Ankoatra ihany koa Dembélé tafiditra ary tavaverina teraka ao Barcelone zay le hoe aza tositosika ny botry fa tsy fantatra zay anao kambana. Rehefa hita hoe natosika izy hiala satria tsy te handoa karamany mihoatra ny club, hita koa nefa izy fa tsy nisy club tena nasana akazy nanontany fotsiny ihany ny mpilalao ny ekipa sasany tahaka ny Chelsea nanontany koa ireo club sasany saingy tsy nisy tena tapa-kevitra akazy ka mijanona ao Barcelone ihany izy. Fa omaly izy nahavita prestation tsara de tsara, nafaty baolina izy ary nanao passe décisive anankiroa be zao ary nandresy 4-0 ny ekipany Barcelone. Raha ny bilan aloha hatreto dia nety de nety ny mercato izay namindrana ny Aubameyang mahafaty baolina isaky ny milalao. Etsy andaniny ihany koa i Depay izay hita hoe mbola tafaverina ihany koa na de efa hita hoe latsaka kely teo aloha teo. Ferran Torres, Aubameyang ary ireo mpilalao hafa tahaka ny Adama Traoré tena nafapo ary naomby ny mercato faly de faly ary nahazo félicitation Xavi Hernandez. Raha iresaka koa sika ny akony crise nohony ady any Ukraine dia nandalo zareo polonais tsy fandona nanao match de barrage miaraka amin'ny Russia no io ady fanafiana an'io. Fantaro tsara fa maro de maro voka-dratsy nateraky ny ady any Ukraine sy Russie eo amin'ny resaka baolina kitra. Raha tsy temy fotsiny afa-tsy nandroany zareo Britanika an'ilay tompona club Ibrahimovic izay akama ary namana akaiky Poutine petraka ao Royaume-Uni izy Britanika saingy noroasiny izy ireo satria lazaina fa akaikin'ny Poutine na de nandeha nefa izy de napetrany tamin'ireo administration izay fantatana ny Chelsea ihany ny fitantanana ny Chelsea izy ny tompony tsy maintsy nandao azy ary lasa ny Russia saingy napetrany tamin'ny fahendrendreo administration. Ankoatra ihany koa Pologne tsy mety mifandona amin'ny Russie intsony, ny Gazprom tsy mety manoa ny Shakhtar intsony niala tanteraka ny Shakhtar tsy hotoana ny Gazprom zay hita hoe avy any Russia ny fototry ny olona rehetrarehetra toy izany. Reo ny crise anisany napetraka. Etsy andany ihany koa ny baolina finale ny resaka Champions League zay ho tanterana any Russia Saint Petersburg dia nilavina izany ary tsy ho atao any intsony ny finale Champions League na famarana amin'ity taona ity. Reo ny isan'ny voka-dratsy nateraky ady any Ukraine io fa fonteny any ndao amin'ny vertsika hifantoka amin'ny rampitso manana lalao isika iza mety alainareo. Burnley FC sa Leicester City maka ny Leicester sika amin'izay fotoana izay. Raha amin'ny Coupe de France kosa Nice ifandona amin'ny Versailles aleo mironany amin'ny Nice isika manana cote 2,80 isika raha ilalao amin'ireo match ireo. Good morning Madagascar. Mamela ainareo raha ilazalaza makasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 400 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 400 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. L'autobet devanolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa inona zany? Fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. mazava ho azy intimy isan'andro ny fisariana amin'ny 110, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia rahainao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany ao Bet 261. Tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra ery. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Tsy lava resaka intsony fa ireo ny police de jeu ndao arahana avy hatrany ny vokatry ny lalao L'autobet. Tamin'ny raika amby folo ora maraina dia nahitana ny 32, 8, 13, 39. Ireo tafiakatra tamin'ny ray kosa 4, 48, 16, 50. Ireo vao tsapaka tamin'ny telo ry zareo 16, 10, 32, 14, ary ny tamin'ny 10 ora hariva 31, 22, 11,
10 zao antsika dia anaraka ny 535 zay nahitana ny tarehimarika 3 33 1 7 22 zay ny fiarahantsika tamin'ny teny ity a mamy fotoana anareo rapitsonay